Fangorona feo ty fanambarà soa amy volambezo. Henteo, janjino, dareo. Boky fahalimy. Ty fitsapà amin-Janahary ao. Safà fampilira. Manao akory anareo ry longo. Ty tantara anaty boky toy ato le baka anaty baiboly ao iaby. Mitantara ty mikasiky Nahoda be ny lomban-janahary tamy ty raha sarotsy nahazo azy. Janjino le abaliho amy ty sary manaraky saky tamitsy ty sary aloha eo. Sary voaloha'e. Nisafo Elisa namana. Elisa io le mpampianatsy be no sady mpaminanin-janahary tany Israely tao. Iny zay kanjo, nisy lehilahy raiky mananara namana zay niavy tamy i tao. Be ty maramila Syria reo i io. Le Syria io rafy Israely reo. Namana io lehilahy mahery fo ro matanjake fe boka. Nandeha tany Israely tany amizay foto'e re fa Elisa zao mahay mitaha boka. Fe nja Elisa ka tsy raha niboaky nanao akory azy. Fa naniraky ty mpiasa i avao i hivola amy Namana hoe Ndenà iha manjo impito amy vavarano Jordana agne amizay ho janga. Niampy ty heloko amizay Namana i le nanao ho zao. Zaho toy le nitamà fa hiboaky mbetoa i hanenty ahy noho ikaiky anaran-janahary io soa hahajanga ahy. Le roso i noly amy ty helo'e. Sary faharoe. Namana tanaty rano tao. Nisoloho mpiasa ireo Namana mba tsy heloky noho tsy abo fo fa hanoroky raha nivolany Elisa iny. Fara'e, le nijobo tanaty rano Jordana tao avao Namana le nanjo impito. Henteo moa sary io, fa le variaky vata i Namana ieo fa janga amy haboka iny. Elisa le tsy raha natahotse aniania zao, safe natoky an-Janahary ie. Hay fa mahay ty raha iaby n-Janahary io. Fe nihay avao ke fa ty kila olo le mila manenky ty safan-Janahary. Tsika kea le mila misoloho amin-Janahary, soa mba ho lombay amy ze raha sarotsy amintsika ty hanao azy, na kea amy ze hasarota misy amintsika. Sary fahatelo. Elisa noho ty sarety afo. Anaty ty aly Israely noho Syria reo amy io. Njanahary le mivola amy Elisa avao laha vo hanafiky anjozy Syria reo. Le nampiantseny Elisa sanje amizay mpanjaka anjozy iny amy ty fanafiha Syriana reo. Naniraky miaramila ireo amizay mpanjaka Syria reo iny. Ndenà ila areo ze tany misy Elisa nje i roa ia, soa mpanamboriko. Ka ndraiky marainjay zay amizay, niboaky Elisa noho ty mpiasa itoy, le nahitaky miaramila Syria rey nandeha mbamin-jozy mbeo. Le nikorakoraky amizay mpiasa iny. Hanao akory tsika toy androany lahy ranandria? Le hoy ty asa Elisa. Ka matahotse, fa ty miaraka amintsika ro lako toy izay ty miaraka amin-jozy. Bakeo nitanteho ahy mpiasa io Elisa i. Tseriky amizay mpiasa iny nahita vohitsy atsiky soavaly noho sarety afo manao rikatoka anjozy eo. Nalefan-janahary hiaro anjozy. Ry longoko, lafa ty olon-janahary ro manaingy ty lily e, le tarihy no harova'e avao. Baka amizay zany ty olon-janahary tsy tokony havakavaka nje ino nje ino, nja ia nja ia. Sary fahaefatsy. Elisa noho maramila jiky rey. Lafa niavy tanila Elisa tao Syria rey fa hanambotsa azy, le nitantehy tamin-janahary i hoe. Ataovy jiky ihany olo rety. Avy le nijiky vata'e ke maramila rey. Bakeo nivonje Elisa rozy, le hoy ty asa'e: Oriho areo aho fa handesiko amy lehilahy ila'areo zao nareo. Le nandesy i ta Samaria amy tanà be Israely tany rozy. Bakeo nitatehy tamin-Janahary ndraiky Elisa i: Njanahary e, ampahitao ndraiky lahy ndrozy. Le nahita Syria rey, fe kay rozy io fa tanivo ty tanà rafindrozy. Te ho namono androzy mpanjaka Israely iny. Fe vinola Elisa i hoe: Omeo hany noho rano rozy le angao handeha. Le norihy mpanjaka iny ze raha nivolany Elisa tamy. Ry longoko, ty Njanahary Elisa le be mandilatsy ty rafitsika. Tsy vita izay fa mbo nandily antsika tsy hamaly faty kea ie noho le mbo nivola fa ahy ty famalia, zaho ro hamaly. Le mbo nampia ikea hoe: Laha mosary ty rafi'ao, ameo hany ie. Laha maeake, ameo rano hinomy e. Sary fahalime. Ty pilasy fandomba ta Samaria tao. Nimpoly hialy amy Israely reo ndraiky maramila Syria rey. Nataon-drozy arokatoke ela mare tanà Samaria io, ka le tselatsela avao le tsy nanan-kany ho hanike ty ta-tanà tao. Henteo sary io. Mpanjaka Israely iny mandeha mbamy lakoro io eny. Le nisy ampela roa namonjy azy. Nangataky tamy mpanjaka iny rozy mba hiferinay androzy. Nimosare mare rozy ka le nihina ty anandrozy. Tsy nihay mpanjaka iny ty hatao'e. Neloky iaby i fa Njanahary tsy nandomandrozy. Le nanapa-kevitsy i fa hamono Elisa. I bakeo niny nanirak'olo amy mpanjaka any Elisa. Hoy ty volan-Janahary: Hamaray ho zao, hisy koba noho vary havily ty andalabe Samaria eo. Sary fahaene. Boka efatsy rey. Tamizay amizay le nisy olo efa-dahy nifitaky tandalabe Samaria teo. Samby boka iaby rozy reo. Nivola ndrozy hoe: Manao akory ty ho fitakitsika eto jusque ty hahafaty antsika? Ndao tsika ho amy lay Syria reo any. Bakeo niny, le nahare feo mare manahaky ty fihorododo maramila manafiky io Syriana rey. Navaka amizay rozy, ka le samby nanenga ty raha iaby fa nitavanay. Lafa niavy tanday Syria reo tao amizay boka rey, tsy nahita olo tao ndre raike. Le nangalaky hany noho ze raha niteandrozy tao amizay boka rey. Nifampivola amizay rozy hoe: Tsy mety raha ataotsika toy. Anjo ty fa nambara raha soa nefa tsika le matity safa ato avao. Teo noho eo avao rozy, le nimpoly ta Samaria tany nitantara ze raha nisy tamy mpiamby lala rey. Le olo mpiamby rey kea nitantara raha iny tamy mpanjaka any. Tampotampoky eo avao, le nifeno mpamarotsy hany ty tambaravara Samaria teo. Le tena mitovy amy raha nivolanin-Janahary tamy Elisa iny. Nandomba Israely noho Elisa tantana ty rafy injanahary. Ry longoko, mba hahavotsy antsika amy ty famehea ty devoly, Njanahary le naniraky ty ana'e, tsy ia zay fa Jesosy. Tsy tian-Janahary ho voa ty fandilova tsy misy fitapera ty olo. Raha toy le fanambara soa baka amin-Janahary, ka tokony ho zaratsika amy ty hafa kea. Sary fahafito. Nolay an-Janahary Jona i. Lafa nimaty Elisa, le nisy mpaminany raiky hafa ndraike, Jona ty anarany. Vinolan-Janahary Jona hoe: Mandehana iha hanambara amy tanà Ninive io mba hiova petsaky, fa falako loatsy ty haratia olo ao reo. Mbo rafy Israely reo ty olo a Ninive ao. Tsy te ho any amizay Jona toy, ka le nilalala hilaisan-Janahary. Nisy botsy izay amizay handeha lavitsy, le nandoa fore Jona toy, le roso niaraka amy botsy iny. Tampotampoko teo avao amizay, avy le nisy tsioky mare ty tanjeky teny. Navaka iaby amizay ty olo tanaty botsy iny tao. Ka le samby nifampivola tamy ty narikitsy azy eo hoe: Ndao tsika hanao tonjotonjo hanentia ze nahavy loza zao. Le natao raha iny, ka le Jona ro nitsatsy tao. Sary fahavalo. Jona noho ty fia bevata. Nivola tamy Jona lahimbotsy rey, ino raha atao ao toy? Nivolaniny tamin-jozy amizay fa nolayan-janahary io. Le hoy tesan-jozy tamy e. Ka hatao ay akory zany e henany io mba hampijano ty fifontafonta reky toy? Onjono areo aho hoy ty asa Jona le atoraho areo anjiaky ao. Haiko moa fa zaho avao mahavy raha toy amy areo. Tsy te hamono Jona olo rey fe nihamanjeky tsy okine. Fara'e, le natoran-jozy tanjiaky tany avao ie. Fe tsy nimaty tanjiaky tao i. Henteo moa sary io. Nisy fia bevata bibiky nitely Jona. Bakeo naloa fia iny tantety teny ie. Sary fahasivy. Jona ta Ninive tany. Nivola tamy Jona ndraiky Njanahary. Ndena Ninive any iha, le ambarao any ze raha nivolaniko tamy ao. Nanaiky Jona, le rosy nandeha na Ninive any namepetsy olo tao reo. Haropaky tanà Ninive toy lafa afaky 40 andro. Nitoreo tamin-janahary amizay mpanjaka noho olo iaby tao reo soa ho avota. Nijano tamy ty satan-jozy rozy, ka le nitapa-kevitsy koa Njanahary fa tsy hanjopaky tanà io. Ry longoko, tsika iaby io le manahaky Jona noho ty olo ta Ninive tao reo kea, tsy nanenka Njanahary ro mbo nanao raha raty. Maeva lilovy. Fe Njanahary mbo tea antsika. Le naniraky Jesosy atoy ie soa mba hialantsika amy ty sata raty. Ty hakeotsika ro nahafaty Jesosy. Tandolo tao tanaty ty 3 andro i, manahaky Jona 3 andro tanaty fia iny tao io kea. Jesosy le nifoha nivelon-jaiky. Le hanany zao amizay i, hanome havelo tsy misy fitapere ho ahy ze olo iaby miala amy ty sata i ka manoriky azy. Sary fahafolo. Estera noho ty mpanjaka. Ampela Jiosy baka amy Israely Estera. Fa nimaty ty baba amineny e, le Mordekay tsokiraiky amy baba iro nahabe azy. Tafara ty aly, le nivoasambotsy raiky tsy olo Israely ireo re Estera noho Mordekay, le lasa ta Persia tany. Ka ty mpanjaka Persia ireo le lahy mahery vata le navakaty olo iaby. Lafa mpanjaka ampeleny ro manao raha tsy tompo e, le avy le soloa i hafa. Le nikaiky ze ampela soa amy tanà io ie, le andesy amy iao. Estera ro nitinginy tamy ampela maro rey hatao mpanjaka ampela vaovao. Fe tsy nanambarambara tamin'olo Estera hoe Jiosy ie. Sary fahafolo raiky amby. Mordekay tsy nimety. Lehilahy nana ty nahay azy ta Persia tao Hamana. Kila olo nilay hihohoky tamy lafa iro mandalo. Fe Mordekay tsy nety nanao raha zay. Foto e, tsy mihohoky laha tsy amin-janahary raiky avao Mordekay. Tsy nahefa ty nihohoky amy Hamana ie. Nimeloky Hamana le nila hevitsy hamale ifaty Mordekay. Injay kanjo i, le hoy ty asa i tamy mpanjaka iny. Mpanjaka, Jiosy reo any ka tsy miraharaha ty lily naboaky ao. Amoaho lily rozy soa ho vonoa. Name Hamana jala mpanjaka iny soa hanengy ty fangataha i fe tsy nanjamby. Natao mpanjaka fangataha iny fe tsy nirinamby i jala name Hamana iny. Namoaky lily mampamono noho mangalaky ty hanana ze Jiosy amy tanà Persia io mpanjaka iny. Le namboatsy hazo fanantona olo zay Hamana fa nata ipare hamonoa Mordekay. Nivola tamy Estera amizay Mordekay fa mila mana amy mpanjaka any ie mba hisoloho ahy olo reo. Le hoy ty asa Estera. Nje inje iany ro avy amy mpanjaka eo ka tsy nikinaiky le vonoa e. Nangatahy Estera amizay Jiosy reo mba hililitsy tsy anaty 3 andro. fa hitantehy amin-Janahary ho aze, fa hanao kea i noho ty mpanompo ampela reo. Amizay ty hilirako amy mpanjaka ao nje i ro tsy nikaiky ahy. Ka laha ohatsy moa vonoa'e aho, tsy manahy nje maty agne. Ty safan-Janahary io le manoro fa ty mpanenky Kristy le toko'e hahafoy ty ay ho ahy ty mpanenky hafa longo'e. Sary faha 12. Estera noho ty vahini'e. Nivalian-Janahary ty tantehy Jiosy reo. Nenga mpanjaka iny hisafa tamy Estera. Nata Estera vahiny mpanjaka iny rozy amy Hamana. Ita mpihinana teo rozy e, nanontania mpanjaka iny Estera i. Nao lahy Estera mpanjaka ampela, ino raha ilà ao? Le hoy ty asa Estera nanohy fanontania iny. Zaho lahy ty raha ilako. Enga areo lahy zahay noho oloko reo hiay, nje zahay ro fa navily noho nampamonoa le tao tsy misy tavela. Le ho asa mpanjaka iny. Ino zao? Ia nasaky nanao za io? Le hoy ke Estera. Tsy raha ia raha fiay noho raty fanahy io fa Hamana. Neloko mare amizay mpanjaka lafa nahare raha zay, ka le nampanantony tamin-kata fa natay pare ho nanantona Mordekay iny teo Hamana. Voasarombaky aby amizay Jiosy rey. Ry longoko, Estera le nipare ho maty ho fandomba olo irey. Vetsevetseo koa moa ty natay Jesosy, ny maty ho fandomba antsika kea ie, soa tsy ahavy antsika amy ty hatsobo tsy misy fitapera ihany. Sary faha 13. Daniela noho nama irey. Sary etoatoy ahitantsika Daniela raiky tsy nama telo lahy. Samby Jiosy rozy ireo. Nandesy trafinjozy ta Babylona any rozy ka le nandevozy mpanjaka iny. Teo amizay ty nianaran-jozy ty fivolana noho ty lily Babylona reo. Ry Daniela noho nama irey tsy nimety nihina ty hany soa baka amy mpanjaka iny. Raha zay manohizy ty lily Jiosy reo. Hainjozy fa tsy toko mandika ty lilin-Janahary no manome voninahitsy azy rozy. Fara i rozy le nangataky tsaka noho rano avao. De lay mpemban-jozy iny ro navaka tsy noho ahia noho siloka avao rozy. Fe le tinahin-Janahary rozy ka le tsy nanahy ro kanto nandilasy ty olo maro manompo mpanjaka Babylona iny. Sary faha 14. Daniela no mpanjaka i Babylona iny. Nanonofy mpanjaka Babylona iny. Nanontania amizay olo irey no nampanenty ambiasa ie nila ty dika inofy iny. Fe tsy nisy nahay nje raike. Tapaka amizay ty ahy mpanjaka iny fa hampamono anjozy aby. Fe ry Daniela ke nitantehy tamin-Janahary avao. Nambaran-Janahary tamy Daniela amizay ty dika nofy mpanjaka iny. Roso amizay Daniela i namonjy mpanjaka iny ihany, ka le hoy ty asa lafa niavy tao. Misy Janahary anabo any namoaky ty raha mivony noho manambara amy mpanjaka ty raha hisy afara any. Ty nantara i Daniela tamy mpanjaka iny amizay raha nofisy iny. Zao ty raha nisy tanaty nofy ao iny. Nihita ao iaby kila tanà ambony tany etoy. Bakeo kea nahitaky tanà fara bevata mandilatsy azila irea iha nanjoba kila tanà iaby iny. Fanjakan-Janahary tsy misy fitapera io nihita ao zay. Nekeny mpanjaka iny ty vola Daniela. Niavy solo azy nanontania mpanjaka iny noho ambiasa rey. Le Daniela amizay nanjary ragova i tanà Babylona io. Ze kila raha iaby misy noho hisy ambony tany etoa le hain-Janahary iaby. Ty dika zay, lafa tsika ro misy raha atatsika, na tsy haintsika, na sarotsy amintsika, le toko hitantehy no hatokin-Janahary. Sary faha 15. Njanahary kisarisary. Niasa sary vonga volamena bevata mpanjaka Babylona iny. Kina iaby amizay zay kila mpiasa i ambonimbony rey mba hanenty sary vonga iny. Nandily ty kila olo iaby amizay mpanompo mpanjaka iny. Fa lafa nareo ro mahare raha maneno, le miohofa ro mitantehe amy sary vita amy volamena io. Fa ndre ia ndre ia tsy mihohoky ro tsy mitantehe amy raha io, le hatoraky anaty laforo misy afo ao ie. Ka nama Daniela rey, Sadraka, Mesaka, noho Abednego, nilietsy tsy hitantehe amy sary ine. Zanahary raiky avao ro hitantehe anjozy. Ty ila tamy lehilahy rey amizay nandeha tamy mpanjaka any nanasisy. Misy Jiosy natao mpitary fanjaka iny lay mpanjaka, tsy manoriky ty safà ao. Tsy manonitsy ty Njanahary ao ie ro tsy nitantehe tamy ty raha volamena nasà ao iny. Sary fahafolo enina amby. Laforo misy afo iny. Nampikahy mpanjaka iny nama Daniela telo lahy rey, le hoy ty asa taminjozy. Laha nareo ro tsy mitanteha amy sary olo volamena io, le ajobo anaty laforo misy afo ao. Ia mare Njanahary le asa rombaka anareo amy ty tanako. Le hoy ty asa lehilahy rey nanohy safà mpanjaka iny. Njanahary takasia ahy ro handomba anay. Fe nje tsy zay, le soa ho hay ao kea fa zahay tsy hanonotsy sary olo volamena ao. Le natoraky tanaty laforo misy afo iny tao amizay ry Sadraka, Mesaka noho Abednego. I bakeo niny, nikorakoraky mpanjaka iny. Ha, henteo moa, mahita olo efa dahy mandeha anaty afo ao aho, le fahaefan-jozy atao ho anan-janahary io. Samby tsy nimay aby rozy telo lahy lafa niboaky baka anaty afo ao. Le nivaky vola mpanjaka iny. Manao mahavelo ty Njanahary i Sadraka, Mesaka noho Abednego, naniraky ty anjely handomba ty olo e. Mbo tsy nahita Njanahary hafa mahalomba manahaky zao aho. Ry longoko, Njanahary io avao ro nandily ty tanà iaby, nivola hoe, ka manan-janahary hafa laha tsy zaho raiky avao. Ka manonitsy ty sary nasà, ka mitantehy amy e no ka mihohoky amy e, fa Njanahary raiky avao ro hitanteheo. Sary fahafolo fito amby. Mitantehy amin-janahary Daniela. Nana fahefa be tamy tanà Babylona tao Daniela. Ty olo ila ambony tao le niboka azy, fe tsy nahitan-jozy tsiko i Daniela nje raike, fa nanaiky mpanjaka iny avao. Nandeha tamy mpanjaka any amizay olo rey nivola azy. Mpanjaka, mila mamoaky lily iha fa njaia njaia ro misy loha amy raha hafa, nje amin'olo, nje amin-janahary, laha tsy amy ao mpanjaka avao le hatoraky andavaky liona any ie. Neke mpanjaka safa lehilahy rey iny, ka le namoaky lily vaovao ie. Nire Daniela ty mikasiky lily vaovao naboa i mpanjaka io. Fe le mbo nitohiza avao ty fitanteha amin-janahary intelo sanandro iny. Lafa nihita mpanaboka azy rey fa mbo nitanteha avao i, le nana mpanjaka tany rozy nanasisy. Daniela lay mpanjaka mandika lily naboaky ao iny. Sary fahafolo valo amby. Daniela tandavaky liona ao. Tsy fohy mpanjaka iny ho maty anaty lavaky liona reo ao Daniela, fe tsy hita sasy ty hanova i lily fanaboaky iny. Fara le natoraky tandavaky ao avao Daniela i. Ilo akanjo i nolaina nandavaky liona reo tany mpanjaka iny. Tsy eriky lafa niavy teo ro nivaky vola. Nao Daniela olon-janahary velo e. Vata le nahalomba anao amy ty vavaliona miranirany re ty elahy Njanahary asonjo ao sanandro sanandro. Nitohiny Daniela safa iny. Njanahariko naniraky ty anjely nanily ty vavalionareo. Le nivariaky mare mpanjaka iny, ka le nalay baka anaty lavaky tao amizay Daniela i. Nandily ty hanoraha i Daniela ray anaty lavaky ao amizay mpanjaka iny. Ry longoko, lambon-janahary velo azy nandomba ry Daniela noho nama irey ro atokisatsika, le toko tsy havaka olo tsika. Foto i, nje tsika ro ho vonoen'olo, matoky fa mbo ao Jesosy handombatsika. Safei fa niavy tantany etoy nandombatsika, soa hazahoatsika haveloma tsy misy fitapera iny. Sary fahafolo sivy amby. Nehemia taloha ty mpanjaka be. Tafara Daniela le Nehemia ty nifitaky ta Babylona any. Jiosy natokin-janahary ie. Niandevo ty mpanjaka be tao i. Jerosalema tanà niavia Nehemia amy io ropaky, le Jiosy tao rey nijaly iaby. Ndraiky zay amizay lafa nanome divay mpanjaka iny ie, le hoy tesa mpanjaka iny tamy e. Manino iha malazolazo toy? Le vinola tamy mpanjaka amizay ty mikasiky Jerosalema noho olo Jiosy ao rey. Le hoy ke tesa mpanjaka iny. Ka ino zany ty angatahy ao amiko? Nitantehy tamin-janahary tse Nehemia i vo nivola tamy mpanjaka iny. Laha tompo ao lay mpanjaka, ampolio an-tanàko any aho soa hamelomako azy indraiky. Nivalian-janahary tantehy Nehemia ka le nanome malalaky azy mpanjaka iny. Mana fahefa amy ty kila mpanjaka noho ty mpitariky iaby anabo tany etoy njanahary. Ka lafa ty olo iro mitantehy amy e, ka manao ze raha tompoe, le mamaly ze takasy olo iny aby manandrify amy ty sitrapo ie. Sary faharoapolo. Nanarioko tanà rava iny Nehemia. Namea mpanjaka iny raha amboara tanà iny ndraiky Nehemia noho lehilahy ke hanomba azy. Le nandeha nana Jerosalema any ry Nehemia. Nirera finjozy re amizay ty mikasiky raha atao Nehemia io, le niampy ty heloko mare rozy. Na inanjozy tsy hisy olo hanomba Jiosy reo. Fe tsy navaka Nehemia rozy, fa nanarioko noho namiribiry tanà Jerosalema io ropaky rekitsy ty lakoro io ie. Haly ty nanova i raha zay soa tsy ho hain'olo. I lafa niloa akanjo iny, nitaomy i Nehemia Jiosy reo. Ndao harenitsika ndraiky lakoro Jerosalema toy, amizay tsika tsy ho afa-baraka sasy. Nivolany tamy Jiosy reo amizay fanjanahary amy avao. Raha zay hoy le nihitako tamizao nisafa tamy mpanjaka Babylona iny iny. Le nanaiky hiasa raha iny miaraka amy i Jiosy rey. Sary faharoapolo raiky amby. Fanamboara lakoro iny. Henteo moa sary io. Namoto tsy niasa Jiosy rey. Ty ila nanjaoky fako, ty ila kea nanory lakoro iny noho nametaky varavara. Niinja ty heloky rafinjozy rey, ka le nikinia ty hamono Jiosy reo amy rozy miasa eo. Nitantehy tamin-janahary amizay Nehemia. Nilan-janahary e mba hanoro azy ze tokony hatao e. Bakeo, le nasia lehilahy mitanjaky fialia ty tanabo lakoro iny eny soa hiaro mpiasa rey. Samby mana ty fialia kiraikiraiky aby mpiamby reo. Ka fara le tsy nahasaky namono anjozy amizay rafinjozy rey. Le nitohy avao amizay asa iny ka le nivita. 52 amby andro ty nanamboara azy. Mahay noho mahery amy ty kila raha iaby njanahary. Ka ndao tsika hanahaky Nehemia natoko noho nanaiky njanahary no nitantehy tamy tamy ze kila raha natae. Sary faharoapolo roa amby. Namaky lily Ezra. Lafa nivita lakoro iny, le nivory ta Jerosalema tao Jiosy rey, Ezra azy mpisoro iny amizay namaky tamin-jozy ty lilin-janahary azy anaty Baiboly ao. Nilatsa-janomaso amizay ty ila tamin-jozy. Safe hain-jozy fa tsy nanoriky ty lilin-janahary rozy. Izay nahavin-janahary nanainga rafinjozy soa hanjombaky tanin-jozy io. Naneno tamy ty raha natanjozy amizay rozy le tehimpoly amin-janahary ndraiky no hanoriky ty lily i. Le hoy ty asa Nehemia tamin-jozy. Ka malahelo fa ty fisinisinian-janahary hanome hery anareo. Ry longoko, lafa tsika ro manonotsin-janahary manenky azy no manoriky ty safae, ty Baiboly, tsy vita ty misinisiny noho vareky tsika fa mana azy fa mboa miay hery kea. Foto e raiky avao ron-janahary velo. Sary faharoapolo telo amby. Jesosy tan-dakoroà teny. Lala raiky avao ro ahaizantsika an-Janahary. Nirahin-Janahary ty ana'e, tsy ia zay fa Jesosy, soa mba hanoro antsika lala io. Tantao imaro ty nifitaha Jesosy tambony tany tetoy. Maro ty raha soa nata'e tamy ty olo tetoy. Natoro antsika ty raha mba hahavariakin-Janahary, fe tsy norohintsika raha zay. Tsika iaby le samby manakankeo. Fate ro fandilovany azontsika baka amy ty hakeo. Tsy zay avao kea fa mbo tsy mahazo mifanatsika amin-Janahary noho mbo halefa manan'afobe mirearea any. Safan-Janahary ro nahaizantsika fa baka amy fotaky ty niasay antsika. Ka lafa maty tsika le hanjary fotaky ndraike. Fe ty fanahy ty olo le mimpoly amin-Janahary niasa azy any. Amin'iny amizay ty hahazoantsika ty raha natatsika. Janjinotse moa, tsy njanahary va ro nandombaky Elisa noho Daniela tamy rozy ho nivonoa ty olo rey? Fe njanahary avao kea nanenga olo raty hamono Jesosy io. Le finantsiky tan-dakoroà ie. Jesosy zany ro nitsatsa ty fandilova toko'e nahavoantsika iaby. Foto'e teantsika ie. Ka henanik'izao, laha maneno tamy ty raha tsy mety natatsika iaby tsika, le mandio ty foy amintsika Njanahary noho manjamby antsika ndraiky. Ka le hanoriky ty lily indraiky tsika. Ka ho ahy ze manoriky Jesosy, le tsy hisy fandilova hahavoa azy sasy afara ty fate. Sary faha 24. Atoro Jesosy ty lala mana amy haveloma tsy misy fitaperahane. Ry longoko, lafa tsy manenky an-Janahary ty olo, le manoriky ty sata devoly izay. Ka le mandeha amy ty lala raiky bevata noho malalake, manday mana amy ty hatsoboha tsy misy fitaperahany izay. Ty olo iaby le manoriky lala io. Safe hoy ty volan-Janahary. Samby manahakeo iaby ty olo iaby. Dika zay zany samby maeva ho lilovin-Janahary. Fe ty ana'e, Jesosy ro nenga'e nisolo ty fandilova ho nahavoantsika. Fe nje eo zay, mbo nivelomy indraiky ie, soa hanoro antsika ty lala mana amin-Janahary baba ihany. Le hoy ty asa Jesosy, Zaho ro lala noho fahamarina no haveloma. Bakamiko ro iavia amim-babako any. Ka ze manoriky ty lala Jesosy, le tsy hivary manan'afobe any, fa ze manoriky ty sata ty devoly ro manany. Ka lafa zay ie, le toko'e hanoriky ty lala Jesosy avao tsika. Raha zay le sarotsy, fe Jesosy le miaraka amy ty olo avao sanandro sanandro noho manome hery azy. Zay mahavy ty olo manoriky Jesosy misinisiny noho variaky avao. Foto'e, ty lala misy Jesosy mandeha manandanitsy any. Ka ty andanitsy any tsy raha misy hasahirana, fa fisinisinia noho fiadana avao zisiky fara'e. Safe mifanatsika amin-Janahary ao avao tsy misy fitapera'e. Ka laha tea ao ty hipotaka amy ty fanoriha ty lala i devoly, le ampolio vavaky zao. Njanahary baba andanitsy any, misoloha amy ao aho lahy. Miliova fo amiko fa nanoriky ty sata ty devoly aho ro nanao ty sitsapoko. Manao mahavelo aho fa nifoy ao ana ao raiky tsy roe tsy telo ine, ny maty natao soro nitsatsa ty haratia nivitako iaby. Ka intoy lay aho manenke fa iha raiky avao ro tompon-Janahary mpandomba ahy. Mahavelo fa nenga ao nilitsy tamiko zaho olo raty toy ty fanahy masy ao ka niasa tamiko tato. Ka nanjarany ao mpanenky noho mpanoriky ty safà ao ty Baiboly aho. Amy ty anara Jesosy le ro nanovaky fitantehe azay. Amen. Zanahary milantsika vezo, tsika hilitse ampiangona vezo. Zanahary teantsika vezo, ie tsy manavako vezo. Fatea ekoatsika vezo, dawisonoke tsika vezo. Zanahary milantsika vezo, tsika hilitse ampiangona vezo. Zanahary teantsika vezo, ie tsy manavako vezo. Fatea ekoatsika vezo, dawisonoke tsika vezo. Vezo, daotsika vezo, tsika Vezo, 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 vezo.